Miarahaba antsika izay mahita ity vidéo androany ity a. Hiresaka kely aho mahakasika ny promotion izay ataonay mahakasika ny cours en ligne. Izay dia manana cours karazana anankitelo: cours normal, cours accéléré ary ny cours VIP. Dia anjaranao no misafidy, na eto Madagasikara ianao na any ivelany misy anao, dia afaka manao io cours io daholo isika rehetrarehetra. Raha ohatra ka mandoa 6 mois ianareo, dia mahazo réduction 35%. Raha ohatra ka mandoa 12 mois mitambatra, dia mahazo réduction 50%. Raha ohatra moa un mois ny alohanao, zany hoe alohanao tsikelikely izy, dia tsy misy réduction. Ny tanjona ao anatin'ireo cours ireo dia ny ahafahanao hay gitara, fa fotsiny ny fotoana aizana no mahasamihafa anazy. Raha ny cours normal ohatra dia 6 mois isaky ny niveau anankiray. Ny cours accéléré sy ny cours VIP dia 3 mois isaky ny niveau anankiray, fa kosa ny cours VIP dia afaka mangataka hira ny olona manao azy ary afaka manao appel vidéo sy manao Zoom ihany koa. Ny olona manao cours accéléré dia appel vidéo ihany no azony atao, ankoatran'ny zay cours itovizana amin'ny cours normal izany. Dia manasa antsika rehetrarehetra ary zay liana andefa message avy hatrany na amin'ny WhatsApp na amin'ny Facebook. Veloma daholy.